Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 24 desambra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 25 desambra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano, na izany aza dia entanina isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana tandrifindrahona, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja, 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana tandrifindrahona vitsy, ho avy atsinanana ny rivotra, ny any avaratra i Toamasina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa ny any an-kafa ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonjana an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, mety hisy tandrifindrahona vitsy manakaiky an'i Taolagnaro amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany atsimo. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo manomboka ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra indraindray. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gabo, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny atoandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa izany manomboka ny hariva ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonjana an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Kaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hisy orana tandrifindrahona ny vao maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo ny rivotra ny takariva ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo. Adin'ny-mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny filan'andro hatrany Analalava, hanorana tandrifindrahona ny maraina, ho avy andrefana na atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifindrahona ny eo anelanelany Analalava sy Nosy Be ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana na atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.